amelahy nareo mitondra ambana fa fampahafantarana fohy ny fatrandroy. Fatrandroy zay manana velarantany hatrany amin'ny 4 kilomètre toradroa raha tombanana atao tombana ankapobeny ny ponina ato Androy dia any ho any amin'ny ray tapitrisa latsaka kely any. Dia zahay aty zany tena anisany tena mampijaly anay resaky io hainy tany io ihany zany. Eo ihany tsy ny olombelona ihany no sahirana anaty zany fa na ny biby fiompy kosa ao anatin'izany satria ohatra ny omby zao tsisy bozaka hohaniny nefa ny zavatra hita zany le olo zany anisany tena hoe sahirana amin'ny resaka fivelomana ara-tsakafo dia lasa miandry azy koa le biby zany miova zany le toetrandro. Efa taloha zany efa nisy io tena am'izao zany tena henjana lasa lava be loatra le taona zany, taona mifandimidimy zany dia lasa kere loatra le olo. Fa taloha izy mba ana 2 taona fa am'izao tena fa misy ho 4 ans zao am'izao. Zany rehetra zany dia mitaky fiovan'ny fomba fiasa ka izay natonga ny tetikasa mapy sur résilience ny voy manokana ny ataontsika hoe CDRFA na vahaolana ho an'ny famatsiam-bola sy ny fiampitohana hoentina miatrika amin'izay loza vokatry ny fiovan'ny toetrandro zay sy ireo loza voajanahary maro samihafa. Ny tanjona moa anatin'izay dia ny hoe afaka miatrika avy hatrany ireo vondron'olona marefa rehefa tratra amin'izay loza izay amin'ny alalan'ny fisiany vola na famatsiam-bola ahafahany miatrika. Izay ilay ataontsika hoe renforcer la résilience des pays na des pays vulnérables zany ireo firenena marefo ohatran'ny Madagasikara. Taloha zany sika raha tsy tonga ny loza tsy mikoropaka mitady vahaolana hoe tonga tsika mitonga eny fotony mitonga mitondra fanampiana ho an'ireo izay trabony. Ankehitriny kosa zany ny voizina dia hoe andao hiomana kokoa amin'ny fahatongavan'izany loza zany. Efa misy ny karazana loza izay efa fantatra fa matetika mpiavo foana raha eto Madagasikara raha tsy tentsika afa-tsy ny rivo-doza ohatra. Izany hoe ity tetikasa ity zany amin'ny alalan'ny vovonana io dia ampiray an'ireo mpisehatra indray izay manao ny fitantanana ny loza sy ny tadian'ny loza ary ny faharoa kosa ireo izay misehatra ao anatin'ny fiovan'ny toetrandro. Anisan'ny asa lehibe moa zany ny andraiketan'ny CPGU nandritra ny izay taona vitsivitsy izay no nasaraina sy napetraka teto Madagasikara ny mahakasika ny fiantohana na ny assurance. Tao anatin'izay dia nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny ataontsika hoe rafitra anankiray eo anivon'ny firaisambe afrikanina na ny African Risk Capacity. Anisan'ny mekanisme lehibe anankiray izay napetraka eto Madagasikara ihany koa izay nirahana tamin'ny ministeran'ny ekonomia sy ny fitantanam-bola sy ireo partenaire maro samihafa ny mekanisme CADDO. Izy io mekanisme anankiray izay napetraky ny banque iraisam-pirenena ny Banque mondiale izay entintsika hamatsy vola ny firenena anankiray tafiditra ao anatin'ny ataontsika hoe catastrophe de grande envergure. Vetivety io zany anisany ataontsika hoe mekanisme rapide satria vola ao anatin'ny 10 andro na 3 andro rehefa olona ny déclaration de sinistre zany dia efa disponible io vola io. Mekanisme hafa moa zany nideveloppe na tato anatin'ny izay nirahana ihany koa ny CPGU sy ireo mpisehatra maro samihafa nirahana tamin'ny ministeran'ny économie sy ny fitantanam-bola hatrany miaraka tamin'ny BNGRC na ny Bureau national de gestion de risque et de catastrophe dia ny mécanisme rapide immédiat MRI moa filazany izy ireo azy. Ireo tetikasa samihafa izay vatsian'ny banque iraisam-pirenena vola moa dia mametsaka foana le hoe fonds de contingence au niveau de projet izay zéro budgétine izy kanefany rehefa déclenché io mécanisme io dia
afaka mamoaka an'izay 5% ny budget ampiasain'izay izy. Eo anivon'ny fitondram-panjakana malagasy indray dia anisany napetraka eo andalam-pamarana anazy ny Fonds national de catastrophe na Fonds de contingence moa nataontsika amin'ny anarany. Ny tanjona moa zany dia ho tonga amin'ilay hoe basket fund ary anome tosika ny ireo asa samihafa entina mamonjy ao anatin'ny fiavian-loza sy ny tandien-doza eto Madagasikara. Ny zavatra vaovao tao anatin'ny 20 sy 20 izay nientina dia nanomboka nametraka ny atao hoe mécanisme d'anticipation zahay. Fomba fiasa vaovao izy io maneran-tany ho an'ny acteur humanitaire zay tsy voatery zany azo atao zany amin'izao fotoana tsy voatery tsony miandro hoe efa ao anatin'ny fatradoza le olona vao andeha tsika andeha hanampy. Ny FBF mandray nefa risque anankiray ihany, zany hoe paramètre anankiray pluviométrie no raisiny zay mety isy fiatraikany any amin'ny faharefon'le olona. Tsy ianao no mamaritra midéterminer hoe inona no mety amin'le olona, fa le olona no miteny antaninao izy azavainao aminy le contexte dia le olona no miteny rehefa azony zao no mba irarianay raha ohatra ka azo atao le izy. Dia mifanaraka eo zany zay mahaconcerté anazy hoe ay raha ty tsy ho an'ny humanitaire fa ity kosa ny mety dia atapitena raha anarak'izay lay mesure maximum zany tena zay teneniko zay ao anatin'ny 5 à 10 jours zany après an'ilay déclenchement le seuil zany le seuil de déclenchement tokony efa positionné amin'ny acteur tsirairay le vola par rapport amin'ilay plan d'action zay hoentina tombony zany dia hoe Madagasikara efa miroso ary efa ao anatiny tanteraka ny fanamafisana ny ataontsika hoe fafahana miatrika sy ny gouvernance na resaka gestion de risque catastrophe. Taloha zahay nambolekatra le tena nahamety fa nanomboko tamin'ny 2018 tsy nisy ranoragna zahay zao le hatra izao na taho mbola hazo raiky tsy anagna katra hoe hambolegny kapoa raiky tsisy. Dia amizao misy anako 12 taogna azo tia ray tegna diabete sahiragna tegna dia hatra mi no falany osa no falany fe dia magnantegna ty ranoragna ty koa mba hambolegna. Iaraha malala reny olana sidrainy tantsaha zay hitatsika enontsika ombienombeny ka izay indrindra no antom-posian'ity fiantohana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ity zany mba entina hanamavanana ny fahasairanana mianjady amin'ireny tantsaha reny aorian'ny fandalovany toetrandro ratsy ka miteraka fahasimbana ny volony sy ny fiompiana taony. Tamity zahay mbesy niditsy amin'le assurance tena nagnano ny varalila satria tsy nahavokatsy amin'ny pareil nagnano an'izay fa teo assurance tamin'ny 2020 io moa hatra amin'ny 2021 zao rivao nahatiava ay ty hoe assurance ka ao assurance io amizay eo zahay le tonga saigny hoe te tsy nimety zany le nataay teo taloha fa amin'ny assurance atoaty zahay ty voaraina vata ty hoe ty aha mety ty fagnahy amin'ny assurance io satria ndray tsy managny doria zahay de afaky nagnampy le assurance nivily zahay am'le fiantohana tena mety mahay zany ty mikasiky assurance io. Amin'ny alalan'ny inona moa zany amin'ny alalan'ny refy ny rotsakorana azo avy amin'ny famantarana ny toetrandro zay ny service météo moa zany ny tena mendraikitra voalohany an'izany raha ny eto Madagasikara dia ny refin'iny zany ny rotsakorana iny no amaritana hoe tsy ampy ny rotsakorana tamin'ity tanàna ty na tamin'ity faritra ty dia iny no afahana mahazonitra vetranina tsy mahazonitra zany ny olona iantohana. Araka le mililitre zay ny fagnarahagna zany
eo zany ro tsy nahazoa aionetsy satria izahay andala-tano centraly zany mba azo lazaigny hoe namokatse noho le fagnarahagny teknika sady nahafantara ay calendrier-mpamboleagna araka ty nifiofagna ay amy ty fampiasagny 3-2-1 eo zany ty nahalala ay te hoe manomboky janvier le calendrier-mpamboleagna le rotsakoragna fa ty sasa izay magnodidigny ty tanagna etoy tsy afaky namboly satria ay fa tara izahay fa tsy hamboly izahay nanao avao le nahazo vokatsy resy lahatsy zany izahay amy ty nifisia ty assurance satria naho tsy mahavokatsy izahay mahazo onetsy naho mahavokatsy moa izahay arahaba tsara satria tsara le vokatsy ny maro ty rotsakoragna ny ataony tetikasa ZZ Prada zany dia manao tantsoroko na apoya any tranom-piantohana mba na tseo na tapitra aza ny tetikasa ndray androany dia afaka manohy sy mampiroborobo hatrany ty fiantohana fovavahan'ny toetrandro ty foana ny tranom-piantohana. Iandroy moa toe fotoagna to tsy fisiany tsy misy rano tsy de matetiky hiavianoragna fa ty tena naharatsy azy amy fotoagna 2019 2020 hatramizao androany izao eny aza fa mbola hitohy io satria hita ay fandeha zao tsy zarizary ndraty fambolagna natao tamy ty voaloha zany nanomboky tamy zao vao 12 taogna zay hatraky tamy firy koa le tena nisoa ty fambolagna nanomboky tamy 2015 mizay vao zay tena niharaty le taogna zany hatramizao indrindra fa zahay mizao zany efa 3 taogna mizao zahay tena tsy mahita vokatsy. L'intervention du PAM sur les aspects micro-assurance notamment vont toujours dans le sens d'une approche par la protection sociale. Donc pour cette première année, on a lancé le projet avec 3500 bénéficiaires et là on va rentrer dans la deuxième année, donc à partir de novembre prochain, pour intégrer des nouveaux bénéficiaires. Donc en l'occurrence, la solution qu'on apporte, qui est l'assurance, est un système de transfert de risque vis-à-vis d'une entité privée. Donc nous, le PAM, on propose un produit d'assurance indicielle basé sur le rendement. On définit un niveau moyen de rendement attendu, normal, pour une zone donnée. Les risques que l'on couvre justement se vont au-delà des manques de pluie. Ça capte aussi tout ce qui est tout autre incident qui peuvent affecter le rendement et qui ne soit pas du fait du bénéficiaire, donc de l'agriculteur. Falefa amity volana octobre ty zay octobre novembre décembre asa zahay tahianagnahary avy oragny raha verina moa zany dia niaro miara-miasa amin'ny GIZ Prada amin'ny fiatohana misy marodrefy raha resaka rotsakorana dia miara-miasa ihany koa zany amin'ny tetikasan'ny PAM amin'ny fiatohana misy marodrefy fa io ndray zany ny tahany vokatra no jerena. Ny assurance indicielle dia assurance vokatra vaovao noforon'ny orinasa aro ahafana indrindra miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro sy ny loza mety hitranga. Dia organisation an'izay fandaminana an'izay tratravoina sy tsy tratravoina izay zany no ataony assurance mba ampirindra hoe amanao latsakemboka ny rehetra mpikambana dia raha sanatry misy traboina
dia ny rehetra tsy traboina manampy ny traboina. Mampandrararabola anazy ny assurance zany hoe ny compagnie d'assurance izay lehibe tsy afaka loatra izy ny tena miaona amin'ny vantana eny fotony amin'ireo izay mpisitra manokana sy mahazo tombotsoa no assurance climatique io fa nisy maika no voasafidy hiara-iasa amin'izareo amin'ny fampahafantarana ny olona hoe inona marina moa le assurance climatique ary ahoana ny ahafahan'izy ireo misitraka ny tolotra anankiray vaovao io. Ny fahantakarany sy ny fahalalany tena mbola mila ezaka be le izy satria maro ny mbola tsy mahatampoka mahafantatra akory hoe inona ny antony andohavany amin'ny vola le cotisation ohatrohatry ny ahoana no mety ho tombotsoany ao anatin'le izy raha ohatra ka tena mitranga le voina. Dia ny fanampianay an'zareo moa zany dia miresaka éducation financière zay raha ny tena ngeza be tiako tsindriana ao anatin'le izy satria tsy voatery hiankondò foana amina resaka fanampiana ianao na fampindramam-bola fa ianao manokana dia manana afaka mametraka tanjony ianao sy manatratra an'iny amin'izay zavatra anananao tokantrano. Izy io zany dia atao hoe voalohany ihany satria koa moa ny fiatoana misy maridrefy dia tolotra vaovao eto Madagasikara ao anatin'ny tontolon'ny fiatoana ny vokatra zany. Dia ao anatin'izay fanaovana zay amin'ny matetika asa azy dia misy zany ny andrana mahafinaritra aloha zany dia hoe ny mpamboly dia liana amin'io tolotra fiatoana misy maridrefy io. Misaotsy ireo projet nagnome anay fiantohana io hitohy ho fiantohana anay io fa mijaly zahay androy etoy amy ty tsy fihaveran'onoragny. On s'appuie aussi sur des structures qui existent, donc notamment les groupements d'épargne qui tournent et qui fonctionnent, qui ont été mis en place depuis plusieurs années. Nanomboka tamy 2010 zany zahay nanao vesela io le ike raha tiany tarika anay nampagnetagna vesela io zany le nafa natao zany rahay le somary ny hanahana zahay nagnazava amizay reke hoe le vesela reke natokagna ho banky kely nareo tantsaha fandrotsaham-bola io zany reke sady findramam-bola zany hoe zany mandrosa-bola tegna isaky herignandro here ro sady afaka mitrosao koa nafa misy problème hatao. Izahay zany naho fa mamokatsy mametraka doria tena tsy kitihe ay ty doria nahaja ay hambole ay taonko avy ty agny le napi ay zany ty doria ay tamizay ze mboenanagny maromaro miha efatsegony miha dimegony napi e doria ay le navarotsy le avy le nandoavagny doria i assurance le ze tsy nanagny agnaty i membray ao i OPB zany ty nanao ezake na mahaty olo atila ze tsy nanagny tsy misy hoe iano hiavaky hihaly vovo eroa samy mizaha mpikambagny tsy lany mamy le mifampikoka ihaliagny vovo gny tanitraka iano gny haliagny vovo gny tanitraka iano mifamory amy mifagnampy zahay mpikambagny eto zay tena naharisiky ny dira amy fikambana tsy nahavita tegna rery naho tsy nikambagny. Tanjonay ny eritreritray dia tsy janona fotsiny amina karazana voly ray fa mety hitatra amina voly hafa koa ary hitatra any amin'ny faritra hafa. L'accès à l'assurance agricole pour les petits producteurs est subventionné par le PAM pour la première année à 100% et au fur et à mesure avec une contribution demandée aux bénéficiaires. Aty ampiandohana dia miaraka amin'reto organisme d'encadrement reto aloha dia ireo mampifampitana azy fa ao aoriana kely rehefa hita fa voadingana ny sakana dia tsy maintsy izahay no mivarotra mivantana any amin'ny mpanjifa. Tafiditra atao anatin'ilay plan de réforme ny
izay nirahana ny asa tamin'ny banque mondiale ny fanavozana ny code d'assurance amin'ny ankapobeny dia izy io a dia raha ny code tany aloha dia tsy namela ny ro compagnie d'assurance avy any ivelany a hiditra eto fa efa nisy zany ny ataontsika hoe ouverture ho an'ireo compagnie any ivelany hiditra eto Madagasikara amin'ny resaka mécanisme d'assurance amin'ny ankapobeny. Satria Madagasikara moa dia anisany mikambana ao anatin'ilay vondrona IGP izay any amin'ny sehatra international zany izy io dia anisany tanjona ihany koa zany ahitranga fanararoatra ho antsika mihitsy ny fisian'io vondrona io zany amin'ny fametrahana n'izao vovonana maro lafo izao satria ho afaka ihany koa zany isika hisitraka an'ireo fiaraha-miasa rehetra izay atolotra sehatra international ho antsika zany ao amin'ny sehatra ny CDRFA. Zay zany nahatonga anahy hoe deside tabakevetsy ary tena vogno manohy izy isika fara sagnatia ty fahafatesagna fa na ohatsy hoe velogna avao tsy maintsy mifagnentagna avao dia tsy tabakevetsy. Zay.